Fanamaharahabe antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, anio sabata fa 5 volana Jolay 2024. Ny tenin'Andriamanitra izay vakiana amintsika androany dia amin'ny Isaia 40:1 ka hatramin'ny 9. Vakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fiderana an'Andriamanitra mpamonjy. Ary teny ianao amin'izany andro izany hoe: idero anao Tompo, fa na dia tezitra tamiko aza ianao, dia afaka ihany ny fahatezeranao ka mampionona ahy ianao. Indro Andriamanitra no famonjena ahy. Atoky aho fa tsy mba hatahotra, satria ny Tompo no tanjako sy heriko, fa efa famonjena ahy izy. Koa amin'ny fifaliana no atsakanareo rano amin'ny loharanom-pamonjena. Amin'izany andro izany dia hitenareo hoe: midy rano Tompo, miantsoa ny anarany, ampahafantaro any amin'ny firenena ny asany, ampatsiarovy fa efa misandratra ny anarany. Mankalaza ny Tompo fa asa lehibe no nataony. Aoko ho fantatra any amin'ny tany rehetra izany. Miantsoa mafy sy mioby ry mponina any Ziona, fa lehibe eo afovoanao ny Iray Masin'Israely. Amen.